Ampifaliana hatrany ary tompoko lahy sy tompoko vavy no anaterana ny araba efa natolotra tao anatin'ny fampahalalam-baovao teo. Tonga soa tao anatin'ity fandarana manokana iarahanao amin'ny mpanao gazety ny TV Plus Madagasikara ity indray. Fandarana manokana vahiny manokana hanasantsika olona mpanao politika efa elaela tsy tazana teo amin'ny sehatry ny politika. Voninahitra ao antsika ny mandray anazy eto andriamatora andriamampiona Joseph Martin antsoina amin'ny anarana hoe dadafara miarabanao tompoko. Miarabanao Abraham ary miarabanareo anatokantrano any manaraka an'izao fandarana takarivo izao. Filoham-panorona ny RTM azonao hazavaina itondrana fanazavana hoe mahakasika an'ilay RTM hoe inona moa izany RTM izany? Ny RTM dia alavaina amin'ny hoe Refondation Totale de Madagascar. Izany hoe rehefa nandinika ny fiarahamonina teto Madagasikara nandritry ny taona maro, nanomboka tany amin'ny 2003 tany aho zany a no nanomboka nanadiady sy namakafaka ary nanapa-kevitra tamin'izay fotoana izay hoe tokony hirotsaka ho fidian'ny filoham-pirenena mba hanova ny zava-misy eto Madagasikara. Ny antony dia izao, tsapa zany fa tena potika dia potika ny fiarahamonina eto Madagasikara amin'ny lafiny rehetra. Ohatra fotsiny a any amin'ny fitsarana izay eritreretin'ny olona hikatsahana ny marina, hieritreretin'ny olona osa mba hakana rariny dia matetika mifamadika amin'izay zava-misy. Izany hoe tsy ahitanao ny marina fa anjakany ny tanjaka sy ny vola. Ankoatran'izay ihany koa, ohatra fotsiny hoe ny mpitandro ny filaminana izay eritreretinao hoe hiaro ny vahoaka indraindray a irayindray no manao ny tsirariny, manao ny fanafiana indraindray. Hitantsika ireny hoe Bakalakhnikov no anafiana ny vahoaka. Izany hoe misy mpitandro ny filaminana zany miraitsikombakomba amin'ny dahalo manafika ny vahoaka. Ny fivavahana izay eritreretinao hoe misy ny fahamarinana sy ny fahamasinana sy ny finoana, nefa betsaka ny pastera no mpisoloky esikro. Izany hoe tsy misy zavatra azona antenaina intsony zany eto amin'ity fireneny ity fa mifamatika ambony ambany a ny zava-misy. Dia izay no natonga ana hoe mila refondation totale ty fireneny ity. Raha ny arena ananantsika eto Madagasikara, raha ny vola ananantsika, dia isika ny tokony ho première puissance africaine ary tokony hilahatra na hihoatra mihitsy aza ny firenena eoropeana. Nefa dia isika ny firenena faraidiny indrerantany. Raha tsy tena hafa tsy ny hoe be dehibe mantsy no miteny hoe tsika dia mahantra ka raha vao tsisy financement dia tsy tokony havita ninininy. Ary izay ny tena tiako fitondrana fanazavana eto hoe isika dia firenena anankiray souverain misy vahoaka 520 tapitrisa ny vahoaka malagasy izay mamokatra mandohetra. Amin'izay vahoaka mamokatra izay dia misy ny volampidirina ny fanjakana izay tokony anamboaran'ny fanjakana ny fiainana. Amin'ny ankapobeny a dia eo amin'ny 50 000 miliara ka hatramin'ny 60 000 miliara FMG ny budget annuel. Izany hoe 2.5 miliara ariary isan-taona io izany ny budget tsika. Budget propre io a, tsisy financement avy any ivelany fa tena volantsika malagasy. Amin'izay 60 000 miliara FMG na 2.5 miliara ariary izay dia eo amin'ny 5000 miliara fotsiny a ny charge. Izany hoe 25 000 miliara eo izany FMG a ny charge administrative, ny fonctionnement ka raha mampiasa ny fampandehanan-draharaha zany. Izany hoe misy a hatrany amin'ny 35 000 miliara FMG na 7000 miliara ariary a ahafahana manao investissement, ohatra hoe fanamboarana lalana, fanamboarana ny sekoly, ny hôpitaly, fanamboarana ny fiainam-bahoaka.
Fa io vola io 35 mili milaro de tsita io de ana posiny mpitondra sy ny fandimbitao atramizay dia ny vola tsika zany tsy misy atra makana amin'ny vahoaka raha namboarana lalana zany 35 mili milaro zany de afitana lalana 3 kilometatra farafahakely ny isantaona raha lalana fotsiny zany no atao fa raha ohatra tsy nizaraina ohatra hoe namboarana lalana 10 kilometatra dia mbola afitana ohatra hoe sekoly ray alina sekoly afitana logement ray etsy logement zany isantaona zany hoe tsy mitombona mihitsy zany ny fitenenana hoe raha ohatra ka hoe tsisy financement dia tsy tokony avita zavatra dia zay zany natonga na hoe tena mila reo fondation totale ty firenena ity satria tsy misy zavatra makana ny fiainam-bahoaka ny zavatra iainana eto. Nanapakatra taorian'izay a ilatsaka filoham-pirenena ny araha nahita ny vokatra nandritra n'izany fifidianana filoham-pirenena tamin'ny taona 13 sy 2000 izany tsy lany ny filohan'ny RTM niditra tao nanohana ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao tamin'ny fiodinana faharoa ary tafiditra tao anatin'ny governemanta tamin'izany fotoana izany. Raha ohatra ianao milaza hoe ny mpitondra ny fandimby tao anatin'ireo fotoana ireo anisan'ny nihinana an'ilay vola lazainao teo 35 mille milliards ianao zany tafiditra ao anatin'ilay nihinana an'ireny any tsara tsara di tsara fantanianao za zany tiako ampahafantarana vahoaketo fa voatendry ministra 18 avril 2014 dia 2015 ny ala raha nome ministra zay 18 avril 2014 dia tsy nisy vola nampiasaina atao ministera na ariary aza fa efa lanin'ny fitondrana tetezamita ny gouvernement tetezamita zany ny LFI loi de finance initiale zany dia niandry ny loi de finance rectificative zany zahay zay tsy nivoaka raha sy 31 oktobra zany hoe tapaky ny avril mai juin juillet ou septembre ou octobre manontolo a fito volana tsisy volany asana atao na ariary aza ary ny budget ny tantanako budget ny elevage dia apaharivony budget LFR zany hoe raha ny budget annuel zany dia aparoa arivony budget annuel noho ny tantanako zay tena hoe kely indrindra anisan'ny kely indrindra tao anaty gouvernement nefa raha angambany raha ny zavatra vita dia mba mety miteny hoe zany na vita be indrindra tao anatin'ny gouvernement tamin'izay fotoana izay raha tsy laza afa tsy ny na vita ferme d'etat tsara be ary miaraka amin'ny centre de formation a tany mazanga zay fantokanana ny zava-misy tamin'io elevage io matsy de zao taloha tsaroko tsara tamin'ny premier république mbola kely zahay tamin'izany fotoana izany mipetraka tao ambohimasoa dia mipetraka tamin'izay sampana an-dalana izay zahay dia misy olona zany tamin'izany fotoana izany mandroaka omby mandroaka kisoa misy mandroaka gisa azy dia hoe hoaiza nareo dia hoe ampanaraka an'reto omby reto anay ampanaraka an'reto kisoa reto zany hoe mampanaraka zany moa izany a dia ampiarahana amin'la kisoan'ny ferme d'etat tamin'izany fotoana izany izay matratra telonjato ka hatramin'ny efajato kilao hanatsarana an'la taranaka la biby fiompon'la olona natokantrano zany dia hoentina ny omby ny omby tamin'izany fotoana izany matratra une tonne 800 kilo amin'izao fotoana izao ny omby malagasy dia moyenne 200 à 250 kilo eo le ny omby vonoina amin'izao fotoana izao ireny dia izay zavatra izay zany netriretiko hoaverina nandritrina ministra anahy dia ny zavatra anao taoko dia hoe hametraka ferme d'etat amin'ny 22 région aloha hatramin'ny 2015 faran'ny 2015 ary nanomboka zany io a fa tsy ferme d'etat ohatra ny taloha fa sady ferme d'etat reo misy provenderie ao anatiny io fa nisy centre de formation ihany koa zay centre de formation anakiroa misy directa misy renforcement de capacité an'ireo tantsaha zay efa miaina ao anatin'ny fiompiana
dia tahu mazagan efa vita, tahu ibuka efa vita tatera ke misteran wa 50 meter sur 10 anak falto, misi sotere duvar misi sekuli wa, misi refektuari wa norme internasional, misi tortuar, dia afaka maturo zan nulla manowu a formation na di direktu na di nadie transaye febiano natni yele vaz yefa fukata daul ni kasa kan brakaria ni fukata reta kwa uten nantan mazenga nanto efenaratu yefa mpeda kan provandiri dia ni ziru shisha tata fuita to ibuk say 900 milion to zan mapitras 770 milion FMG to zan ftovan say yefa haju yefa funda to wa 120 millions de tonnes de frontières, il faut fondre. Hamida Kassis, c'est opérationnel, il faut foutre en casse, il faut foutre en tonne, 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 il tan mazanga efa petaka ny fafiperonono izay matatra 500 kg satria hony a le ombitsika izany omby 250 kg teo dia tsy mazaka raha tonga dia ampiarahana amina omby 800 kg fa hoe ho alefa tsikelikely izany dia le 500 kg aloha izany napetraka tany izay efa niteraka efa namokatra ronono ihany koa ny fafiperonono tany ny kisoa efa matatra 300 kg efa niteraka ny tao mazanga 5 voniala moa izany dia Vite un mandat d'imton en président, les retenus à faire pire qu'un 119 district, 5 sommes à la tique maïta, 6 tuintuni, putkatoul, nali poukas, putkatatel, comme je vous donne son, 6 ans, ça va être retenu en fa, à côté de ça va être vitre, ni s'en cousin, noué, ratena yasazan, nou, au ministère, délicère yasan, les piaches à l'usan, saranotoui. Mba miasa anatina environnement tsara le piasa dia natao izany fanatsarana ny bureau régionaux maromaro anisany izany ohatra ny tana befotaka ny tao Mananjary anisany bureau tsara tarefa voatokana ny tany tao Moramanga ny tany Morondava fa betsaka ihany koa ny tsena namboarinay ohatra ny tany Fanadina ny tany Mananjary tany Port Berger ny abattoir ihany koa maromaro izany hoe na dia kely aza ny vola teo ampelatanako a sako ny miteny fa zany na vita be indrindra tao anatin'izay governemant zay ary miteny aminao abrahama ary somary malahelo ary hoe atramin'izay ny fahaleovantena tsika dimy amby valo amby dimampolo taona zao na atambatra azy ny vitan'ireo ministra rehetra ny fanimby tao amin'ny elevazy na atambatra ao a mbola tsy mitovy amin'ireo vitako tao anatin'ny fotoana fo ireo dia gaga hoe inona izany nandaniny ministra rehetrarehetra taony vola fa dia tsisy zavatra vita milaza aminao a hoe zay ministra rehetra nandalo tao amin'ny elevage io dia nitondra 44 stôbila nody avokoa ary ny birao ny salon izay biraon'ny ministra samy mitondra ny azo mody hafaty zarery nandritry na ministra anahy dia tsisy tôbila fonction ny ministra dia ny tôbiliko ny nampiasaiko tao nefa ny ministra tao rianako aza mbola mitondra tôbila nody ihany koa nefa tena aminao a azoko natao tsara ny nampanofany ny tômôbiliko iny izay tena droako le plus absolu
hoe ampanofana ny tomobily ho amin'ny fanjakana satria ny asa azoko nampanofana iny 2 000 000 à 3 000 000 par jour fa tsy nampanofa fa hoe sitranahy vola hanaovana réalisation ho an'ny vahoaka sy mba ho voninahitry ny filoham-pirenena zay nanendra ho ministra eo anatrehan'ny vahoaka ny fidy azy. Akoatran'izay tantarainao izay président, anisan'ny teraka resabe sy nafantaranao ihany koa ny resaka abattoir sy ny resaka sinoa aiza ho aiza mety makasika n'izy iny amin'izao fotoana izao. Anisan'izany ohatra hoe tsy resaka tsika fa tsy ny abattoir etsy akatona tombo, akatona tsy akatona lasan'ny sinoa, aiza ho aiza io amin'izao fotoana izao? Ny abattoir nakatona tombo dia zao ny tantarana. Tiako mariana aloha fa ny abattoir rehetra eto Madagasikara dia tsy fananany elevage fa fananany commune, ary raha ny tokony ho izy dia tokony tsisy idiran'ny ministra ny elevage mihitsy ny abattoir, fa ny idiranao fotsiny a dia ny famiatrahana ny veterinaira manao contrôle ny ana vononao, zay hoe asa fotsiny amin'ny ministera azy fa ny abattoir dia fananany commune. Raha ny abattoir nakatondra tombo izay nanaovana resaka be momba anahy dia zao, fantatritsika tsara izay mandalo eny fa mamoaka fofona tena ratsy be io abattoir io zay eo amin'ny lalana arabe premier plan. Dia ny zavatra nataoko noho ny tafapetraka ministra dia nyresaka tamin'ny meran'ny lasora hoe mitadiavy anao toerana hamindranany ity abattoir ity fa izahay tady vola hanamboarana an'le abattoir vaovao. Izay amin'io mbola zéro ariary ny ministera. Kanjo a nisy tokoa olona izay mipetraka tao arinan'io abattoir io tonga tany amiko hanao investissement ao anatin'ny ministeran'ny elevage. Rehefa hanao investissement izay moa ny olona ao anatina ministera anankiray dia fomba fanaon'ny ministra hatramin'izay angambany, izany mety tena hoe 100 isan-jato mety misy any angambany, mety hoe 100 isan-jato kosa fa mety misy any tsy manao an'izany. Fa rehefa misy mitady servisa ministra dia manome fanomezana le olona l'investisseur hoe afa omeko an'izao anao monsieur le ministre fa voalohany sa anao an'ity. Fa ny zavatra takiko tamin'le olona dia hoe raha anao an'io investissement io anao zay tsy mbola tamin'ny fotoana fa miteny izy hoe mety afaka enim-bolanany izay vao anao an'le izy, ka raha anao an'izany ary anao a sao da mba vetinao manao abattoir eo akatondra tombo dia tsy manena registre fandraso ataoko ny étude. Dia nanao étude tany izy, nanao ny TV, nanao plan sy ny TV izany dia eo amin'ny 4 000 FMG to ny anamboarana abattoir manaraka norme international. Raha 80 isan'andro ny capacité d'abattage-ny akatondra tombo a 250 izany ny prévu ataony, zay misy chambre froide, misy réfectoire, misy vestiaire, misy rehetrarehetra norme international. 4 000 francs teo izany ny budget hoe anaovana an'ilay izy. Dia nanaiky moa izany a dia izy koa d'accord aloha ry izy fa ho ataoko. Fa tariko aminao izany hoe tiako tenanao dia hoe izany 4 000 izany zay saika anaovan'ny abattoir dia vola tokony hitatỳ am-paosiko amin'ny hoe izany misigne an'le contrat investissement ho ataony. Zay ny fomba fanaon'ny ministra hatramin'izay mba tsy tenako hoe 100 isan-jato dia hoe vidina signature ministra anao investissement izany le olona volana posy ministra izany, fa izany hoe aleo a anaovana zavatra ho an'ny vahoaka. Dia nandeha teny le resaka négoce tamin'le meran'ny lasora indray izy hoe rehefa omeko abattoir vaovao io kosa ianareo a aleo mba ho anahy le abattoir vaovao io rehefa vita le abattoir vaovao dia mba ho anahy le taloha le toerana le taloha izay eo 1000 mètres carrés eo. Eretina hoe raha 1000 mètres carrés eo abattoir ny akatondra tombo io a supposetika hoe 500 000 mètres carrés tamin'izany fotoana izany, 500 000 zany tokony vidinao, ataontsika hoe 750 000 eo izany ohatra. Izay tokoa ny soratan'ilay olona tany amin'ny gazety. Fa mbola nangataka indray le meran'ny lasora hoe mba hanao VPP azy izay tena naiky indray le investisseur hanao EPP sy 16B2 eo akatondra tombo, mbola nanaiky izy zay valeurana 2 000 latsaka teo. Izany hoe 6 000 eo izany ny investissement ny vola saika eo alohan'le olona zay vola tokony aty aminahy ho anahy manokana.
tambelewe ano investissement anatiny levazy fa hoe hanasoavana vahoaka izany fa inona ny zavana izy satria ny tena atao anatiny governemanta tarian'ny président dia ny asa dia hitan'ireo parti politika izay mpanohitra ny HVM dia niezaka amin'izay ireo nanaratsy anahy ahoana ny tamin'ny gazetin' zareo izany hoe ahoana ny anaratsiana anio satria io izany a misy azo hiasa miasa dia natadoa ny fanaratsiana rehetra fa nampalelo dia zao tsy ny parti mpanohitra ny fitondrana ihany niezaka nanaratsy anahy fa nanatao anatin'ny governemanta ihany koa nisy sasantsasany tao amin'ireo tandapa na ny ministra izay niezaka koa izany kritika na hoe miso miasa izany ianao fa tsy mba manodina vola ohatra ny rehetra dia ny karakara mainino moa izany ny gazety observateur ilaza hoe namidy ny ministra 750 million ny abatoarana kadin-dratonga izay zavatra tsy mitombona mihitsy ary efa nandeha ny fitsarana vita ny fitsarana mombaniana tsisy nidiraka mihitsy ilay resaka zasa tsy voazo tanakory satria fantatry ny rehetra tsisy hidirako ilay zavatra fa dia hoe atao fotsiny zapalotany datafara momba n'la abatoara vodivorona sy tuliara izay nanondrana ena tamin'ny androko dia natao resabe iny momba n'iny hoe datafara manana ny sinoa mampitombony dahalo nefa ny magaga dia zao tamin'ny teteza mita no nanome alalana an'ireo abatoara anakiroa ireo fa tsy za izany hoe ny fitondrana teteza mita ministra tamin'ny teteza mita no nanome alalana an'ireo abatoara roa ireo saingy tsy nisy volanhiditra ho an'ny firenena ny fitsanganan'ireo tamin'izany fotoana izany fa iza no nitaky vola tamin'ireo abatoara roa ireo navitana ny ferme de tamin'ny mazenga izany a sy saika anamboarana ny dego navitana ny boka izay amina miliara maro navitanan'izany ferme angezabe an'ny boka izany sy mazenga izany vola izay mbola lazaikany tokony aty aposika ihany raha nitaky tamin'ny abatoarany vodivorona hoe mila mandoa 12 milliards ianareo anamboarana ferme d'etat hanoloana ny ombivononareo isan'andro dia nitendry zareo hoe 12 milliards ave monsieur le ministre omena fanjakana fanjakana atao inona tsy aleo anao nomena ny zao milliard tout de suite fa izaho no nyteny hoe mafy dia mafy ny fanenjehan'ny atokym-panohitra ny président tsisy zavatra vita amin'izao votoana zay satria mbola tsisy vola aleo tsika mananganjavatra aloha mba ho voninahitry président nanendra anahy mba ho voninahitra eo anatehan'ny vahoaka ny fidy azy zay izany mba nieritreretiny tena tamin'izay fotoana izay dia tsy gaga avy anao abarama raha hoe tamin'ny teteza mity ny ntsangana tsisy ny resaka mihitsy ho tany amin'ny gazety fa maneno nefa datafarany teo a nankalazaina tamin'ny gazety mihitsy ho isan'andro isan'andro hoe avy amin'io a no mahatonga ny alatromby nefa ny remena bila tamin'ny teteza mita nisan'izany remena bila izany tsisy ny resaka an'izany fa tamin'ny androko dia nankalazaina satria hoe datafara miasa dia aleo mpitehana ny mazana nefa dia miteny aminao koa hoe tokony fantatry ny olona ihany koa ny andraikitry ny ministera tsirairay ny andraikitry ny ministera ny elevage dia zay saika ho ataoko izay mametraka ferme d'etat manatsara ny karazany kalitaon'ny biby fiompy eto Madagasikara dia mitady lalam-barotra any ivelany hampidibola ho an'ny firenena ka raha ohatra ka hoe nanondrana ena reo abatoara anakiroa tamin'ny androko ireo izay mbola tsy piko indray mandeha hoe tamin'ny teteza mita ny nametraka andreo fa tsy zah dia izay no tena tokony ho izy hoe mitady lalam-batra ministera ny elevage fa ny resaka dahalo kosa dia andraikitry ny gendarme sy ny fitsarana ny misambotra ny dahalo sy managadra azy fa anyamin'ny ministera izay tompony andraikitra amin'ny resaka dahalo a tsy naharatsian'ny olona fa ry ministera ny elevage hoe datafara foana izany ny ezana naharatsiana tamin'ireny fotoana ireny raha iresaka ohatra ny tsy akadira tombo fotsiny tsika hoe 20 isan'andro ny capacité famonoana omby etsy
Atoutse que oui, à fêter le win, zan, l'autre que c'est 250 récents, nous y a timis famarina n'y a pas visé l'autre que même tombe les filanes, en les yéna nous, bien qu'en récent, nous tu am les fils de diapana oumbe, c'est famille fiche, am softon, et sot, si map tombe, n'y a la tombe, n'y a visé, n'a dit tout ce que tiens à la noire, mais n'a que t'en zéré, c'est fanti paliman, a soumis à diam blase. Ça nous dit que t'en n'y a pas si. Ça va être transversal, les gens, les atomes, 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 les Batila Janoui, remis nous miaram sukumba kumbam tal, mano no talu, de aïl kariam ministère nélevage, vili riet. Farumanara kanze, tam nan kan vinistal, tet, sasuti ministre fa, yefoué fatatona, sasuti ministre, misvental, satisental. Arifatu mistun, jeune apatar manuranen, misental, satisental. Misfonantal, tamze, et nous katam ratire que nous frouns. Arte ou la tonat une fut en anatam janfton zanna non nutalu, ni tuisantam fitran arvalman, ni tuisantam tetez mitan amurna nanaran veremena pil, sarumisna non nutalu, ni ptunda tamzan, manafian focus anandrum de sacatalu, te ail catiam atim nulata tuarin, zerovenem sovtonsura missim de sacanzan tune, fananina tam tatafaran nato. Natoué tam tam a misé avec un ministre d'affaires en matière de nyalatum. C'est si dire que ministre n'a dit que là. Fanano nyaso quoi, ma ministre n'est pas face à tam s'enfutona. Oui, on a nanofan ferme d'état, nanofan formation nulle, nanofan tadafan calto, anasaranani, carasan nyum sin kusu sin kisa, sin kana sin sisa de Madagascar. Tsy matateraka ny hiraka nampanovina azy ve izany ny fitondrana misy amin'izao fotoana izao raha sefitsirana tadafary izay raha resaka insécurité aloha izany dia ny rehetra samyizay fa tsy ny tamin'izao ihany zay lazaiko anao hoe misy réseau ao zay ary samyny filoratsiraka filoravalo teteza mita hatramin'izao dia mbola mitohy io zavatra io fa les flous amin'izao fotoana izao, za mahita, manana volonté izy anafonana io, fa tsy mahasamihady amin'ireo réseau ireo izy. Tsy mahasamihady amin'ireo réseau ireo izy, izay ao anatin'ny fitondrana ny ankamaroan'ireo olona ireo. Dia izay no tenenako anao hoe tokony mandinika tsara ilay vahoaka hoe mba tokony hianalezaina tsara koa ilay zavatra fa tsy ahilika ry amin'ny olona tsy tompony andraikitra. Ni elika izany rehefa tsy mety ilay zavatra. Teo amin'ny efa taona teo tsy nahatazanana ny tatafara teo amin'ny resaka politika. Amin'izao fotoana izao a volana vitsivitsy mialohan'ny anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena mivoaka daholo ny ataontsika hoe karazana projet de société, misy ny IEM, misy ny fisandratana telopolo sy roa arivo ny fantaniko voalohany mialohany irosontsika amin'ny resaka fihina teo inona ny anton'ilay fifidinana nanomboka tany amin'izay nialana tsy ho ministra izay hatramin'izao ary inona ny anton'ilay fiverenana antsehatra indray eo amin'ny sehatra politika amin'izao fotoana izao nangina misy aloha izany no tamin'izay fotoana izay fantazana salam-panao politika rehetra misy le hoe fiteny vazay hoe reculer pour mieux sauter ny jery tsara aloha izany ny zava-misy a dia nandinika ihany koa dia hoe inona ny tokony atao tena anao teo hoe mibetsaka ny projet IEM fisandratana izany mbola tiako averina resaka tery aloha betsaka manko miteny hoe fitondrana teteza mita tsisy financement nefa navita zavatra dia inona mbola zavatra vita dia voatonona hoe coliseum sy ny hôpitaly manara-penitra trano anankenina na dia tsy ny dimy taona dia zay ilay teneniko tary amin'ny voalohany teo raha ndresa coliseum sy ny hôpitaly manara-penitra dia nazava-be iny nisan'ilay 100 million de dollars avy amin'ny wisco izay mitrandraka ny vian'ny soalala
100 millions de dollars, zana 1600 milliards FMG. C'est zana zana pour la fatata officielle. Regardez, c'est sous la table de fatata. Raisé 1600 milliards, zé. Raisé collision, mieux en gamme 400 milliards, zana. Raisé ce que mes peines routant vide, zana qui en a zé la zène femme en arapente, ne fait tant vide. C'est que 600 milliards en total de collision sur le train de Fidario. N'a qu'à ce 1000 milliards à Tam de Visco. N'a qu'à ce 1000 milliards en titre. Fakota, c'est le budget, les lèches économiques. Manamboul, c'est qu'à Malagas, manan le budget propre. A tic. C'est moyenne à 60 000 milliards, ils sont tournés. Il y a 25 000 milliards carrément perçus par le fonctionnement de la carrière. 35 000 milliards fois 5 centimes, tout en a 15. Tite le vol. C'est tout que nous avons fait à la 3 000 km en tonne. Zan, tu es un homme, Farman a pris, tu es un net de Firenenti. Tu es un tonne, tu es un Firenen, matanza, tu es un Afrique. Telle tonne fusante en tana de vente pour une fuite à Tara de la Tafrique. C'est que nous manons en arena riette. Boule à Timten Narena Zamzan, boule à Timten Azanwes en foule d'Amérique en Fatsou, sin Patio Rose. Sin 6. Femme boule à ni foule à tique propre à Fusnam Leve, les yéta mitre à Fusnzei. Ariua, amso firenena mahatazo, azan foule zan, amso voca mahatazo. Fara tsara tantana ny arenantsika bien reparti dia tokony hiakatra io vola miditra io tokony tafakatra 100 000 milliards any io na tany amin'ny 150 000 milliards isan-taona any io vola budget propre antsika io izany hoe raha tena tsara tantana ity firenena ity ka mizara ana ny vahoaka ny arena dia mamokatra tsara ny vahoaka dia hitombo be lavitra noho izany ilay vola miditra antsika. Fakotran'izay ihany koa raha tsara tantana ny firenena ka hitan'ny mpamatsy vola fa credible ny mpitondra dia mety mahazo financement antsika taloha eo amin'ny 2 milliards de dollars isan-taona eo izany na moyenne antsika hoe 30 000 milliards FMG eo izany ny financement avy any ivelany classique io izany fa raha ohatra ka credible ny mpitondra mety ohatra hatrany amin'ny 5 milliards de dollars na 10 milliards de dollars. Zany hoe tsika zany tokony avita zavatra tena miracle mihoatra ny Japon sy Chine. I Chine ne tamin'ny taona 20 mbola natofo tamin'ny Madagasikara 30 taona teo iriny izy ny première puissance mondiale. Any Chine zany raha ohatra anao eto Antananarivo no hoana Antsirabe tetezana ny lalana tetezana ny andehanana amin'izay. Mikotana be efatra makany efatra miverina misy tetezana efa any amin'ny 5 étage any hatrany amin'ny 500 mètres misy lalana viaduc any ambany tany misy tanàna 5 étage izany ny fandrosoana izany ny olona rehefa miasa fa itsika eto a tsy manao ninininina mihitsy ny mpitondra ary izay ny faoty ny vahoaka satria ny vahoaka izany koa mieritreritra hoe tsy misy vola mihitsy nao amin'ny fitondrana io dia tokony tsy avita ninininina fa tena misy vola antsika vahoaka madiodio volan'ny malagasy madiodio a izay tokony avitana lalana amin'ny arivon'ny kilometra isan-taona. Tsy haiko raha misy mbola manana ny afisinay tamin'ny 2013 any an-tokantrano any fa nanay tamin'ny afisy mihitsy na ny milaza ary mbola tsisy nanao an'izany angamba teto Madagasikara. Matoy natao tamin'ny afisy a dia zavatra mipetraka mandrakizay hitan'ny olona tsy amin'ny tahana fa nametraka izay hoe 4 000 km isan-taona lalana ho amboarina. Eto Madagasikara dia misy lalana 5 alina kilometra tokony amboarina. Ny roa alina amin'izay tena maika. Raha manao lalana 2 000 km isan-taona tsika, 5 taona izany tsika mahavita iray alina kilometra. Amin'ny vola tsika madio izany a, mbola tsisy ny financement fa mbola veriko ihany hoe raha credible ny mpitondra raha honnête ny mpitondra dia mbola tsy maintsy tonga ny financement dia mbola avita be lavitra n'izany izy. Misy tika virinana kely lazainao teo président hoe
Ny fahadisoana vahoaka ozy ianao rehefa mieritreritra hoe tsy misy an'le tsy manambola ny fanjakana dia tsy zavatra vita eo. Ivirena kely ianao tamin'ny voalohany laza hoe 18 avril nareo ny voatendry ny volana janoary taona 1500 nareo ny laza hoe mbola tsy nisy volana nanatanterahana ininona tamin'izany fotoana izany. Tsy misy fifandirakevitra ihany ve ao anatin'izay ny vahoaka omenareo tsiny hoe ny mpitondra tsy tokony eritreritra hoe rehefa tsy misy vola dia tsy hahavita zavatra nareo nefa ny tao anatin'ny fitondrana milaza ianao fa hoe tsy dia nisy zavatra vita tsisy nafana ny ainga tao anatin'izay a gouvernementa nisy ianareo zany afaka ny ainga ka fa ny tiako teneniko teo dia hoe 18 avril zay no nome a 31 octobre vao mivoaka ny loi de finance rectificatif nafana ny asa fa talohan'izay ianao a nisy ny elefi zay lanyny fitondrana teteza mity zany hoe le elefi zany a zay tokony nampiasaina ihany koa fa saingy noho izay efa avril vao nome a dia efa lanyle ministre teo loha daholo ny vola rehetrarehetra tamin'ny elefi tsisy ny janona zany hoe manampiasaina e fa le budget de budget ihany dia zay teneko anao zay hoe 30 octobre zany zay vao nome vao nisy vola roa volana zany ny asana tamin'io novembre sy décembre ihany satria zany dia janvier nefa niala fa navitan'ireo zany zay lazaiko anazy hoe nitady vola tety ivelana tamin'ireo abatoara reo no nitereko nandoa vola nanamboarana zavatra arak'izay vitana nametraka mihitsy zaho hoe jean milara ny investissement tsy ataonareo a anoloanan'ireo mivononareo reo dia nafitanany ferme de tany mahazangasy hiboaka fianaratsoa eny de koa efa nanomboka ny asa tany de koa e ny anabadila zaky efa vita ny réhabilitation tany a fa le fanitarana le izy tena hoe azo exploitena amin'izay zany no saikana atao tamin'ny 2015 tany avangandrany efa vita ny etude efa saika nanomboka ihanyko efa vita mihitsy azy any budget hoe zao nanaovana anazy zay saika tenanao hoe saika apetraka mihitsy ny 22 région aloha atamin'ny 2015 manontolo saingy zay lazaiko anao hoe efa sy totoina dia raha vatateraka zany rehetrarehetra zany dia lazako anao hoe ny azy zany raha aparivony aparoa arivony budget annuel aparivony lfr na fitako an'izay rehetrarehetra zay akoatran'ireo bureau fa akoatran'le bureau a zay namboarina zay efa nahazo ordinateur ihany koa 30 isa miaraka amin'ny imprimante matanjaka be reo ordinateur reo hoe homena ny 22 région mahafandry zareo miasa miaraka amin'ny imprimante daholo dia mbola saika hoe hitarinao amin'ny 119 district zay rehetrarehetra zay a tamin'ny 2015 iny fa zay moa zany ny zava-nisy efa tsy totony a tsy fantatro moa zany zay nafaran'le ordinateur satria efa niala vao livre le ordinateur aiza ho aiza ny toerana azo ametrahana ny rtm zany amin'izao fotoana izao aty amin'ny mpanohana ny fitondrana ve sa eto ampivoany ve sa aty amin'ny mpanohatra ny fitondrana amin'izao fotoana iverenanao atsehatra eo amin'ny sehatra politika averika any fa volana vitsy mialohany fifidianana izao ny rtm zany amin'izao fotoana izao dia tena mijery de façon objective zany hoe raha misy zavatra mety atao ny fitondrana dia ankasitrahanay fa zay zany sady tsy manohitra no tsy mpomba be fahatany ihany koa ny zavatra raha misy zavatra eta nefa tsy mety zay zany posonay amin'izao fotoana zao akoatran'le kôlizioma voaresaka eo tao anatin'ny teteza mita ino manko ny tena andresahanao betsaka teo anisan'ny rehare ihany ny fitondrana teteza mita tamin'izany fotoana izany ihany koa ohatra ny fanamboarana ny hôpitaly manara-penitra misy maromaro zareo akoatrany hoe nanontany mohatsy ianao hoe lasaiza le ambiny miliara teo angamba zay ohatra inona nanaovana anazy ahoana mety hodrano fanazavana mety mahafeno an'le hoe 100 million de dollars avy any amin'ny wis covyreo efa nazavaiko teo ihany iny hoe ny colisioma ny resa raha tsika hoe colisioma 400 milliard mbola nisy taotsika hoe satria mila 600 milliard fe amzegny zany 100 million de dollars zany zany hoe raha tsy bozentsika hoe reo trano vidy anakienina reo ve de andany 200 milliard sy de zay ny suppozeko hoe 600 milliard teo zany ny lany tamin'ny colisioma sy le trano de nakaiza zany le 1000 milliard fa zah zany mba tiako hisariana ny vahoaka mihitsy hoe mba mahaiza manadiady ry vahoaka fa zany angeno mahatonga ny mpitondra zay tonga eo a
dia manara rotre tsy manao ninina satria na tsy manao azy izy dia tarainy vahoaka foana mahavita zavatra ataon'ny mpitondra matetika dia eny amin'ilay zavatra talakilaky maso nataona ohatra hoe bronne commune satria any tsy maintsy mandalo an-dory ny olona manao kopi dia any lokolokoana modambamboarina any am'izay toerana talakilaky maso zany no atao zay tsadaliana volabe fa mbola tsy nivola ny fanjakana koa zay nanaovana any reny fa ny mpandraharano tereny ohatra hoe ny total ny juvena tsy fantatro miala tsina raha noho nanarana maromaro fa mpandraharano terena am'ireny fa ny vola ny fanjakana le teny anyko anao teo hoe misy 30-35 milliards net anaovana investissement iny ny tena tsy tiny fa tonga dia anam-posy ny mpitondra dia tokony isaina tsara atsika vahoaka hoe rehefa tsy mahavita raha tsy mahavita lalana hatrany amin'ny 2000 kilometre isan-taona zany ny mpitondra dia tena hoe nakaiza ny volantsika amin'ny vahoaka malagasy ny olona matsy efa kivy hoe anka io ny mpangalatra daholo zay tonga eo ka izy ary nanao an'izany fa ihany aza mba navita an'izany ka tokony tenytsika vahoaka hoe a rehefa tsy mahavita an'izay dia efa tsisy fa anao mitady hafa indray aloha niza niza mety ho ratsy kokoa na mety ho tsara kokoa fa tokony sanctionnena zany ireo mpitondra hatramin'izay ireo hoe tsy nanao ninina dia tokony sanctionnena mba tonga ny olona manaraka eo akalesona hoe reto voaka malagasy reto efa fetsy a ka tsy azo ambakaina intsony ohatra ny taloha sanctionnena fomba ahoana no tia mifidy azy fa tsy hoe rehefa tsy eo anao a teo anao zao mandritry ny 5 taona zany tsisy zavatra vitanao tsy navita lalana 200 kilometre akory dia ilaza anao am'izao fotoana zao fa rehefa tonga eo fitondrana dia ho amboariko ohatran'izao daholo reto amboariko ohatran'izao daholo reto ohatra anao tsy teo amin'ny fitondrana anao dohitsy anao hoe anamboatra kianjan'ny demokrasia atao ambojatovo nefa nazo fahefana anao a tifirinao ny bomba anakiroa mba zany na zay olona rehetra tonga teo zany hoe tokony isaina tsara le vahoaka zany fa tsy hoe olona mpamitaka foana zany mbola eritreretina etoerany ty firenena teto zany hoe olombavao mihitsy zany eritreretinareo hoe tokony etondra olombavao credible raha fianoko sy ny fanazavana fary zany zay mihitsiny zany hoe za raha za aloha zany dia tokony izay mihitsy zany tokony ataony vahoaka fa tsy le olona efa namitaka anao hatramin'izay hoe milaza anao lalana nefa tsy navita 1000 kilometre akory nandritry ny 5 taona milaza anao an'izao nefa tsy navita an'izao akory nefa ny volantsika mbola veriko foana ny voaka malagasy manambolytsika ary mamokatra ny voaka malagasy misy vola 30 milliards 35 milliards zany aza ho a mbola amin'izaotsika vahoaka mahandra izao fa raha tena tsara tanjana ny arem-pirenena ka manan-karena ny vahoaka da fakatra 100 000 hatramin'ny 200 000 milliards azy io zay tokony avitana lalana mbola ataontsika hoe 5 000 kilometre isan-taona trano hatrany amin'ny ataoko hoe 2 hetsy isan-taona tokony avitan'izany ny volantsika madiodio fa tsy mila financement avy any velan'ny zanakory nefa raha vidy zany mbola ho avy be dehibe koa ny financement avy any velany a mbola foadisan'ireny zavatra vitantsika eto ahoana mety profil na président de la république amin'ny fotoana mandat manaraka eo raha fijerinao anazy aloha zany dia tsotra be dehibe ny olona mandefa resaka hoe tsy resaka olona problème mety fa resaka rafitra za tena contre ran'izay ninona rafitra petraka hoe rehefa mahalo anety ny mpitondra tsy manaraka an'izany izy be dehibe ny lalam-pandrenana tsy tatiarahan'ny mpitondra dia efa tsy ho anety izy fa zay zany tia metraka hoe mila olona honnety rehefa honnety ny président dia mandroso ny firenena ninoninona rafitra eo nataonao diktatory fa nytsara kokoa azy dia tokony hoe régime présidentiel fort a mba afahan'le président manatanteraka amin'ny programmany a zay ny fanarany tamin'ny vahoaka satria zany ndrehetra zany mbola problème raha vao ataonao ohatra hoe resaka parlementaire io dao mbola corruption rano fotsiny eo a tsisy zavatra fa rehefa misy président honnety me koa ohatra fotsiny anao tsotra be nge le izay io zao le 60 000 milliards budget annuel miala ny 25 000 milliards io zany le 35 000 milliards net rehefa honnety ny président dia anamboarany lalana sy trano sy sekoly io sy hôpitaly inona ny idiran'ny rafitra amin'izany moa fa rehefa mahalo anety ny président tsisy anaovany ninininy zany sy ny ministre tsy anaovany ninininy zany
Kaninina rafta opetaka eo. Rehefa malo anetin'ny président dia tsy zavatra vita. Rehefa ho anetin'ny président tonga dia ampiasainy vola hanaovany miracle ekonomika. Maraparana ny fandarantsika inona ny mety ho vaaolana arosinao ary ho hialana amin'ilay fahantrana izay misy a Madagasikara nambarana teo fa ny amin'ny farantsika ny filarana iraisam-pirenena jerena. Io lay zany na dia tsotra ny vaaolana zany a dia ny fahaizana mifidy. Fahaizana mifidy satria ilay olona président izay fidinao eo no hanatanteraka ny hitantana ny volam-panjakana. Fa raha mbola olona fantatra hoe efa dimy taona efa folo taona ny taona dimy taona le plus pauvre du monde Madagasikara dia mbola zay foana ny mbola ho alefanao iverinao. Fa mila mitady olona zany hoe tena honnête a tena hanamboatra n'ity firenena ity. Zay zany amiko ny vaaolana fa raha mbola hoe n'iza n'iza zany raha vao tsy honnête mihitsy ny mpitondra ninininona resaka ho alefanao eo a dia mahakoziny no apetrany eo a tsy zavatra. Tsangan'olona zany no hoentin'ny eritema fa tsy ny programma n'asa nentiny resen-dahatra ny mpifidy. Ny programma n'asa dia samy manana tsara daholy indrindraindrindra ny pisoloky. Ny olona pisoloky indrindra ny tena mahay mandresy lahatra. Rehefa hitanao tsy misy olona voasoloky zany anatranao ny raha tsy mahay mandresy lahatra ilay pisoloky. Fa le olona aloha honnête ve ty olona miresaka amiko ity. Ny anay zany dia tena zay mihitsy hoe le olona mihitsy honnête ve io olona io. Ao ny nafantarana an'izany nga tsy misoratra kasaindrero zany tsy misoratra fa anjaran'ny olona kosa ny mba manady atsy ny zavatra efa vita. Tokony adidina tsara le olona. Le olona hoe iza marina io olona io nanaona ny antecedentany. Fa raha resaka programma zany tsisy olona andefa programma ratsy zany eo. Taonao tsy maintsy tendolona olo hoe raha volaniny eo a dia ray volana dia foana ny insécurité ray volana dia foana ny délestage. Taoko manao an'izao nareo tsy maintsy tena zay daholo ny rehetrarehetra. Fa raha olona ho anety anao ohatra raisintsika amin'ny zavatra ray ohatra hoe misy lehilahy anankiray anahaka vady izy dia tena izy hoe raha vao maka vady anao a dia ataoko ohatran'izao fidanaky trano anao fidanaky tômôbila tena endry tsara za tsy motara zany mihitsy. Fa anjara fanakiviana madinika hoe io ne taonao io zova maro hitantsika mamitare taonao le toetra zany jerevana fa tsy zavatra lazaina. Mamirari ny any le volavolan-dalàna amin'ny feny fifidianana zany ny président NRTM mitaky an'le bulletin numéro deux ao anatin'le filatsahako fidiana hoe tsy maintsy fantatra daolo hoe inona ny antecedenty olona ity na dia mbola tsy meloka amin'ny définitivement ary izy. Indray aloha teknika moa zany hitako ohatra tsy dia tena mety loatra ary amin'ny lafiny ndraiky koa zany betsaka zany io lalàna momba ny fifidianana io zany ny tokony izy itsy zay le proposé io zany ohatra fotsiny hoe gestion hainao manjery hoe za ve zao manana hainao manjery za dia za tompony zay ny investira tamin'ny hainao manjery io dia tsy afaka hitenao amin'ny tele ako a. Za zao teny hitako hoe zavatra tena sady tsy lôzika ny tena tsy mety mihitsiny hoe za ve manana tele anay io tele io dia zoko ny mandefa n'izay olona hitenao amin'ny tele ako anay io. Fa maninona tsy avela iresaka ao zany le tsy avelanao zay tiany zany le tompony. Zay zany hitako hoe zavatra tena tsy mety. Enary ny teninao sy ny afatra tianao farany amin'tinana zay tinidinika fanaovantsika teto zay. Ny ahy zany ny tiako anterina ny vahoaka malagasy ho veny fomba fijery ry vahoaka sokafy ny maso manambola ny firenentsika. Ny vahoaka ny mahantra nampahantraina fa ny firenentsika manambola ka tokony havita tokony ho lasa firenena matanjaka indrindra ta Madagasikara ity a raha tsara tantana zany zay volo zay. Ka oaka tsika tsy mora fitahana hoe anao an'izao nefany a zavatra efa hita fa tsy nanao zay lazay koa hoe 35 milimilara averiko mihitsy zany mafantatry ny vahoaka. Minimum zany 35 milimilara isan-taona ny budgettsika tena hoe nety a ahafahana manamboatra ny lalana eto amintsika. Teneniko hoe raha 35 milimilara zany en moyenne mahavita lalana 3000 kilometre zany. Raha ohatra zany atao beton
mbola mafita 6000 km zany raha ohatra hoe lalana tsotsotra fa tsy nisy nanao an'izay teto hatramin'izay dia tokony isaina tsara tsika vahoaka raha namboarana lalana 1000 km isan-taona zany dia afitana mbola trano 100000 logement mbola afitana sekoly afitana hôpitaly manara-penitra tena hoe tsy hanaovana evakuation sanitaire intsonina aiza na aiza ny volantsika madiodio na volantsika heritoana fotsiny azy dia efa afitana manova tena hoe miraculeux zany ty Madagasikara ty Merci. Sorana ny vahintsika androany ampatsivina fa ny filoham-panorona ny RTM Randrimampionina Joseph Martin fantatra amin'ny anarana hoe dadafara no vahintsika androany isorana ihany koa ianao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany ary manome fotoana antsika ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko